Tera sy manome voninahitra anao zahay Andriamanitra tompo rainay eny an-danitro raha mbola fokisanao amin'ny teninao ny alalan'ireo fandaminana samihafa na ny fampianarana na ny lahteny na ny toriteny izay ananana anjara ankehitriny. Saoranainao zany satria fitiavana ary fiainana izay asehonao sy atolotrao ho anay izay olona efa mendrika ho amin'ny fahafatesana ary tsy ny fahafatesanaina amin'ny manofa mandrahy ihany fa hatramin'ny fahafatesam-panahy dia ny fahafatesana varoa mandrakizay. Tsy navelanao ho amin'izany zahay fa velominao amin'ny alalan'ny teny indrindra fa ny amin'ny teny tonga nofo izay tonga niara-nonina taminay tokoa ary nandray ny toeranay mpanota nahaka ny otanay nitondra ny faharatsianay rehetra ka nanome kosa fiainana ho takalon'izany. Izany no ambareto tompo ary izany no holazaina koa dia mangataka ny fitarian'ny fanahinao na amin'ny fanambarana na amin'ny fandraisana satria anao ny teny ka izay tarian'ny fanahinao no afaka hafantatra izany amin'ny mahazanaka ho azy. Ny efitra mampisaraka anay aminao dia ny masirasiran'ny fahotana izay toa aloka tsy mahasara-batana aminay. Mangataka aminao zahay tompo avelao ny helokay. Ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Manatitra ny fiarabana antsika rehetra mahatratra indray izao fandaharana ny amin'ny fitohizan'ny programa isika izao arak'izay efa voasoratra ao amin'ny fandaharam-potoana dia miroso amin'ny toriteny isika izao dia ny toriteny faharoa amby roapolo izay ho velarina ho raisina avy eo amin'ny boky nosoratan'i Paoly ho an'ny fiangonana tany Korinto. Koritianina voalohany toko fahadimy ny andininy fahaenina dia mahatratra ny andininy fahavalo. Koritianina voalohany toko fahadimy vakina manomboka eo amin'ny andininy fahaenina dia mitsahatra amin'ny andininy fahavalo. Toy izao ny fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Hoy ny apôstôly Paoly tamin'ny fiangonana tany Korinto: tsy mety ny fireharehanareo, tsy fantatrareo va fa ny masirasira kely dia mahazo ny vongana rehetra. Esory ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo, arak'izay tsy mahamisy masirasira anareo, fa voavono Kristy Pasika ho antsika. Ka dia aoka isika hanao andro firavoravoana tsy amin'ny masirasira ela na amin'ny masirasira ny lolo-po sy ny faharatsiana fa amin'ny mofo tsy misy masirasira dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Ray masonao mandramasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Ry havana ho aminareo rehetra anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Fa voavono Kristy Pasika ho antsika, tsy novonoina fa voavono. Zany hoe tsy tandrify zany fahafatesana zany izy. Raha lazaina fa izany fahafatesana zany dia natao ho an'ny meloka. Fa na dia tsy tandrify aza zany dia maty tokoa izy ary tsy novonoina fa voavono nitondra fahafatesana tsy tandrify azy ho fisoloana ahy sy anao. Io nefa nambarany mpampianatra raha nilaza ny amin'ny fahavelomany sy ny fitsanganany tenany tamin'ny maty izy. Fahafatesana fisoloana izay nekeny ho fisoloana ahy sy anao amin'ny toerana maha mpanota
Zany fahafatesany zany arak'izay efa nanarahantsika azy tamin'ny fampianarana teo dia mitondra fiainana. Ary zany fahafatesana sy fiainana zay nentin'ny fahafatesana zany koa dia tsy mba nohazominy ho azy rery ihany fa nataony amin'ny mahafisoloana azy ho any mpanota rehetra rehetra. Ary dia manao fandaminana mazava tsara izy ho amin'izany asa lehibe zay nataony zany mba hahazahoana manolotra izany asa izany hoeo amin'izay nosoloany. Dia tsy hafa ny fandaminana napetrany fa ny fandaminana momba ny fiangonana, ary dia amin'ny endrika ny resaka ny fandaminana ara-piangonana na ny fampianarana amin'ny mahafiangonana no hitondrantsika ny fanazavana ny teny eto. Ny fiangonana any Korinto no anoratany apôstôly Paul. Iza moa apôstôly Paul? Tahaka ninona moa zany rafim-pandaminana napetraka amin'ny alalan'ny fiangonana zany. Ity fiangonana zay lazaina eto amin'ny Koritianina voalohany toko 5 ary vakitsika ny apahany momba azy eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 19 mba hilazana ny amin'ny asan'Andriamanitra zay efa manao zany fiangonana zany, satria ny fanorenana ny fiangonana dia asan'Andriamanitra zato isan-jato. Jesosy Kristy ao amin'ny Mateo toko 5:12 dia milaza marimarina fa izy no hanorona ny fiangonana. Fanorenana kristôlôjika ny fiangonana. Io no nambarany io. Ary zany fanorenana zany dia fanorenana miorina amin'ny teny. Ary satria ny soratra masina tsy ao amin'ny testamenta vaovao ihany fa efa teny fikasan'Andriamanitra hatrany am-boalohany tamin'ny fanekena taloha zay nataony dia efa misy tandindony zany fiangonana zany ao amin'ny testamenta taloha. Manomboka mamakitsika eo amin'ny Exodosy toko 1:12 dia mijery koa tsika amin'ny Exodosy manaraka zany, mijery tsika ao amin'ny Nomera, ny Deutéronomie sy ny boky maro hafa dia ao dia fa ilazana ny amin'izany fiangonana zany fa saingy amin'ny endriny sary tandindona, amin'ny endriny raha famboaran-trano dia hoe plan sy architecture, mbola ny architecture ny hita fa mbola tsy amin'ny fahatanteraha. Ary io fiangonana io dia tsy hafa fa ny fireneny Israely izay nofidian'Andriamanitra manokana, natsoin'Andriamanitra manokana, nametrahany fitokisana manokana amin'ny alalan'ny teny fikasana zay nomenany Abrahama, zay nomenany Abrahama mba ho fitaovana eo am-pelatanan'Andriamanitra, ho varavarana hataon'Andriamanitra hidirany ka hanatanterahany ny asa, tsy ho voafaritra ao amin'ny zanak'Israely na ny Josiany fa ho any firenena rehetra, arak'izay nambarany Jaona azy ao amin'ny Jaona toko 7:5-12 hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao tontolo izao, nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Manao fandaminana miainga amin'ny fokom-pirenena iray Andriamanitra zay antsoiny hoe tandindony fiangonana zay haoriny
hiantsoany olombovonjy rehetra ka hataony mahatratra ny firenena rehetra izany asa mpamonjena zay hataony izany. Zany fiangonana tandindona zay nataony teo amin'ny zanak'Israely zany dia nomeny ny fandaminana na ara-drafitra indrindraindrindra voalohany indrindra ary nomeny mpitarika ihany koa. Ny fandaminana izay ny fehezana izany fiangonana zany, izay ny tarihana sy ny tondrana zany fiangonana zany dia ny lalàna, ary dia famitinana an'izany ny didy folo io ny famitinana azy. Mpitarika fantatsika mazava tsara fatao ireo mpitarika ny fandimby maro. Fa saingy singanina manokana amin'ny mahafiangonana an'Israely ny fitarihana nanomboka teo amin'ny Mosesy. Dia Mosesy zay nanana mission, nanana andraikitra voafaritra mazava tsara fa hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy ao Kanana mba ho any avy ao Egypta mba ho any amin'ny tany zay momba ny teny fikasana dia Kanana zany. Mosesy izay nanatrika ny Farao, Mosesy izay nitondra ny zanak'Israely namakivaky ny ranomasina ary na dia rano aza zany ranomasina mena izany dia tany maina no nandehana. Fitarihana izay nataony Mosesy teo ambany fitarihany sandry maherin'i Jehova Andriamanitra. Ary satria rano zany dia rehefa rano dia sady fiainana io dia viva, fa io fahafatesana koa io. Zaho dia anisan'ny zavatra natahorako satria efa nahakasika avy tramikely dia ny rano, fa latsaka tanaty vovon-drano zaho. Zany tsy misy hietsehanao zany, latsaka anaty vovon-drano dia tsy afaka manao ninnininy ianao fa tsy maintsy olona avy any velany mamonjy anao. Tany amin'ny tanàna tao Kiliabo zay toerana nahalehibe anay tany amin'ny 1964 tany sehoan'izany. Ka ny rano ao viva mahavelona fa aio misy fahafatesana ihany koa amin'io. Ary ny fitenitsika dia milaza hoe ny rano malemy Mozasa. Io dia mikoroka tsara rehefa telonao, fa aza mba kendany io, aza mba kofolan'io. Fa ny maharary ny tsotra indrindra, fa mety mahafaty mihitsy. Ka ho any zanak'Israely ny ranomasina mena tamin'izany fotoana zany, tsy mba le rano amin'ny mahafahavelomana azy fa tena fahafatesana. Saingy dia taony naneho an'Andriamanitra ny mahandriamanitra mpamonjy azy araka ny lazain'ny mpampianatra teto fa famonjena tsy mba misy avy ao anatsika na kely fa tena avy any velana. Ka namakivaky ny ranomasina toy ny nandeha tany maina izy. Ary ho any zanak'Israely io no voalohany ahafantarany ny maha Andriamanitra mpamonjy any Jehova Andriamanitra. Io famonjena teo. Ary eo koa izy no manomboka mahalala ny anaran'i Jehova Andriamanitra. Ary ny mpanao heviteny moa dia milaza fa io no batisan'Israely niala avy any Egypta handeha hizotra any amin'ny tany Kanana. Ary dia vita batisa teo amin'ny ranomasina mena izy ka dia fiangonan'Andriamanitra. No diovin'Andriamanitra tamin'ny rano, no vonoin'Andriamanitra tamin'ny fahotana rehetra, satria dia izany tokoa nanjo ireo Egyptiana izay nanenjika azy. Izany lalana nitondrana ny zanak'Israely zany dia nisy fandaminana efa nataon'Andriamanitra mazava tsara. Nisy fanatrehana nataon'Andriamanitra
nisy fitsarana nataon'Andriamanitra ary io lay Paska voalohany tany Egipta. Paska zay tsy ho tanysaiko eto ny fombafomba rehetra zay momba ny nanatanterahany zany fa azontsika vakena manomboka eo amin'ny Exodosy toko faha 12. Fa izay tsy maintsy ho lazaina angamba satria tandindona lehibe koa ny amin'ny teny zay ananatsika dia ny amin'ny famonoana ny zanak'ondry sy ny fametrahana ny rany zanak'ondry eo amin'ny tolambaravarana ho famantarana ny olom-boafidy sy ho famantarana ny amin'ny fandraisana ny famonjena, dia ho famantarana ny firenem-boafidy zany, famantarana ny fiangonan'Andriamanitra zany. Io tandidona anankiray zay tsy azo hadoloina. Fa io no fomba nataon'Andriamanitra nanehoany zany famonjeny zany ka nazahoany nandray ny zanak'Israely ho anisan'ny fiangonana. Mbola tandindona izy tamin'izay fotoan'izay satria biby zanak'ondry no natao sy nalatsadra ho fisolohan-kely koa. Ary tany amin'ny lalana lavabe zay novakivakina nandritra ny 700 taona efitra araka ny lazain'ny mpandinika raha mivoaka avy any Egipta ho any Kanana dia misy lalana mahitsy rakorsy 3 andro dia tonga any na 4 andro dia tonga any ho any haingam-pandeha. Fa tsy nisafidian'Andriamanitra zany fa nentiny namakivaky efitra ka lalana tsy 700 andro na 700 volana fa 700 taona. Raha mbola nisy zavatra famaritana ambon'ny taona koa ngamba dia nataon'Andriamanitra zany hoe fotoana maharitra ka tsy dia fotoana natao hoe hampijaliana ny zanak'Israely fa iny lalana sekoly. Lalana sekoly. Sekoly izay nitondran'Andriamanitra ny zanak'Israely nampianarany azy ny amin'izany maha fiangonana azy zany. Ary amin'izany maha fiangonana azy zany no mbola nametrahana ihany koa ireo fepetra samihafa ny amin'ny mahazahoany miara-monina amin'Andriamanitra satria efa natsangan'Andriamanitra ho zanany tamin'ny alalan'ny fifidianana tamin'ny teny fikasana ary na dia niala tamin'ny teny fikasana aza dia efa nodiovina tamin'ilay batisa lehibe teo amin'ny ranomasina mena izy. Ka dia misy rafi-pandaminana zay atao ary ny rafi-pandaminana dia tsy hafa fa dia ny hitoerany zanak'Israely ho masina araka ny fanekena amin'ny maha olon'Andriamanitra azy ka handehanany araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ka izay rehetra mety hiteraka ota na izay rehetra miendrika ho sarinota dia norarana tsy hisy ao amin'izany fiarahamonina zany. Dia ao raha mamaky ny Exodosy toko faha 12 tsika sy ny manaraka rehetra dia ankoatr'ireo zavatra maro zay tononona sy ampitandremina fa zany moa ny fomba ny fitsipika mitaiza mamalavala manoro lalana zay ny fomba ny fitsipika zay manoro ny tsy mety indrindraindrindra hoe tandremo. Fa ao anatin'izany dia zao zavatra anankiray ihany no kendrena dia ny fahampahafantarana fa izany olon'Andriamanitra zany fiangonan'Andriamanitra zany dia fiangonana masina ka tsy azo ny fahotana ifangarokaroana. Ny fiainana ao anatin'izany fiangonana sy fiarahamonina zany dia fiarahamonina madio araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ka na dia amin'ny sakafo hoanina aza dia nanaovana fampianarana ka nilazana sy nanaovana fepetra mihitsy ary rehefa amin'ny fotoana fankalazana ny Paska aza dia anaovana fifadiana mihitsy ny mihinana ny mofo misy masirasira. Le masirasira dia
le produit chimique kely tsy azo atao betsaka izy fa kely ihany zay apetraka amin'ny le paty dia mampitombo azy de be deabe carbonetra levure sy ny namany dia be deabe ny mahay an'izay de ampiasain'olo amikosoka azy io ndraindray rehefa hampitombo ny zavatra tiany hamidy izy dia atao bebe ny levure dia angaiza be le izy dia tahaka an'izany le izy satria dia natao ho endriky ny ota ny levure fa ny ota rehefa miasa eo amin'ny nofontsika tsy mba mizavatra misetrasetra lehibe no idirany fa mizavatra kely zay tsy apoizinao akory fa raha tazominao ao io raha volavolainao ao io raha kolokoloinao ao io dia mahenika ny fiainanao manontolo zay ny fombany dia tahatahaka ny fiasan'ny levure zany ka amin'ny fetin'ny pasika dia misy fitoandro zay tena anaovana fifadiana tsy hinanana mofo misy masirasira fa ny mofo dia hohanina ihany satria fiainana ilaina amin'ny fahavelomana ka dia mofo tsy misy masirasira zany a dia hilazana hoe eo amin'ny fiarahamonina misy ty fiangonana ty satria fiarahamonina zay manana n'Andriamanitra ho mpanjakany manana n'Andriamanitra ho mpitondra azy dia fiarahamonina feno ny fahamasinana ireo ny tandindona misy amin'ny pasika voalohany zay nanehoana ny famonjena ho fanatanterahana ny teny fikasana zay nomenany Abrahama dia ny zanak'Israely zay no andeha vozona 400 taona tany Egypta mba ho any Kanana fa tonga amin'ny fahatanterahany izany teny fikasana zany satria efa tonga ny Kanana tokoa ny zanak'Israely fa teny fikasana telo sosona moa io homeko anao ny tany hahatonga anao fireneny dehibe aho aminao ny hitahiana ny firenena rehetra tonga ny Kanana dia azony tokoa ny tany tonga ny Kanana dia tonga firenena 12 afaka ny zarazara amin'ny faritry Palestina ny zanak'Israely satria nao fizaran-tany ary tonga ny Kanana ihany koa anatanteраhan'Andriamanitra ny teny fikasana ka anehoany amin'ny fomba miharihary ny fahatanterahany teny fikasana ka tsy zanak'ondry biby intsona no nanehoany ny fitiavany nanehoany ny asa lehibe fa ny zanany ny tenany no natolony mba ho fanatitra ho famonjenahy sy famonjena anao Andriamanitra aminaha Andriamanitra marina azy Andriamanitra ny amin'ny fahamasinana dia mahatoky amin'izany izy fa ny zanak'Israely zay fiangonana zay na dia nomena tombony tamin'izany teny fikasana zany aza dia mbetika mivadika mbetika mitoetra ka amin'ny fotoana rehetra zay tsy mampitoetra ny zanak'Israely amin'ny teny fanekena dia mahazo fahafatesana izy ary dia fahafatesana tokoa izany fa amin'ny fotoana rehetra kosa izay toerany amin'izany teny fikasana zany dia fitahiana sy fiainana ny momba ny fiarahamonina misy azy tanteraka ao amin'i Jesosy Kristy zany fisoloana sy fisoloana anao tamin'ny fahotana izany eo amin'ny fiarahamonina andavanandro amin'ny fomba jaintilisa dia mba ampiariny ihany koa satria ny fivavahana jaintilisa dia mba manana Andriamanitra ihany koa izy dia mba manana prinsipa ihany koa izy hoe misy fisoloana fa izao ny fanao eo amin'ny jaintilisa hono raha misy olona anankiray nanao zavatra fady zany hoe zavatra rarahany fiarahamonina
dia mba hanafahana azy amin'izay fahatsoana zay fahatsoana aloha dia fahafatesana daholo ny tambiny fandikan-dalàna ny fandikan-dalàna rehetra tsy misy refesino ny ahtymba kelikely ty lehibe fahafatesana daholo dia zao a tsy maintsy misy fisoloana atao amin'izany ka ny fomba ny jaintilisa dia zao maka biby izy dia mitsangana eo lay olona hovonoina na apetraka ambony latabatra anankiray dia atao amboniny eo lay biby na atao eo alohany eo lay biby dia asiana antsy maranitra atsindrona lay biby mba hilatsahany raha hahafatesan'ilay biby fa tsy atao mahakasika an'ilay olona izy raha ny tena marina lay antsy tokony lay olona no hovonoina satria nandika lalàna io ny sanction tokony nandika lalàna famaizana fahafatesana fa hosoloana misy misolo azy dia lay biby tsondromina dia tsy mahakasika an'le dia afaka lay fahotan'ilay olona dia misy fombafomba samihafa na ho rarahana ny ranon'ilay biby izy arakarak'izay ritoaly ampiasainao dia sarisary an-tsaina atao antsika fa tsy mba biby tany amin'ny tandidona tany amin'ny testamenta taloha izy dia biby tokoa fa teo amin'i jesosy no nitsangana teo alohako jesosy no nitsangana teo alohanao ka nandray ny kapoka zay lazay ny lalàna ho an'izay manota rehetra nandray ny eso nandray ny fanondromana rehetra zay tokony tsy nisy navelan'i jesosy hahakasika ahy zany tsy nisy navelany hahakasika anao zany fa izy no nitondro zany dia io no ilazana hoe voavono Kristy voavono fa tsy novonoina voavono satria fahafatesana tsy tandrify azy zany fa tandrify anao tandrify ahy ka dia izy ny voavono mba ho pasika ho fanavotana ahy sy ho fanavotana anao zany asa lehibe nataon'izany ary zay fanasehony amin'ny alalany tandidona tany amin'ny testamenta taloha dia mbola tohizany ato amin'ny testamenta vaovao ary zany no antom-pisian'ny fiangonana ka ilazany jesosy ao Matio 5:12 hoe amin'ity vatolampy ity ny ho anorenako ny fiangonako vatolampy zay tsy hafa fa ny teny fanekempinoana zay nataon'ny Petera ka nanondroany marimarina fa ilay Kristy Jesosy zay voavono pasika ho atsika io ny fanekempinoana velona ka nilazany hoe tsy mba teny avy amin'olombelona zany fa ny ray avy any an-danitra amin'ny alalan'ny fanahy no nampiteny an'ny Petera zany fanekempinoana voalohany io no embryon ny fanekempinoana io fanekempinoana apostolika ananantsika io dia io no embryon io no izy Kristy Jesosy no mpamonjy Kristy Jesosy no zanak'Andriamanitra velona ka dia ambony zany fanorenana lehibe zay mahery mihoatra noho ny vatolampy zany no ananganan'Andriamanitra ny fiangonany raha faritina arak'izay nanomezan'i Jesosy azy dia hoe amin'izay iangonany roana telo amin'ny anarany arak'izay amaritany Lotera azy ao amin'ny artikla 7 amin'ny confession augostana dia ny hoe amin'ny toerana rehetra izay izarana marina ny sakramenta sy hitoriana marina ny tenin'Andriamanitra ka iombonany olona masina zay no anaovany koa ny fiangonana dia mazava zany fa fiombonany olona miorina amin'ny tenin'Andriamanitra dia ny tenin'Andriamanitra zay tsy hafa fa mifototra amin'ny fanekempinoana zay ananana an'Andriamanitra ho mpamonjy amin'ny alalany Jesosy Kristy io fiangonana io dia tsy maintsy misy rafitra hitondrana azy io fiangonana io tahaka ny nametrahana ny mosesy ho mpitarika dia misy mpitondra ary io no maheto an'i Paoly satria Paoly
dia anankiray amin'ireo apôstôly izay nitoloran'i Jesosy, zany adidy sy andraikitra zany. Anankiray amin'ireo apôstôly izy. Na dia lazainy azy fa tsy tonga volana ny azy. Fa ny famaritana ny maha-apôstôly dia ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany 9:20. Na dia lazainy azy fa tsy tonga volana ny azy. Satria izay lazaina hoe apôstôly dia ireo izay niaraka tamin'i Jesosy, nanomboka tamin'ny batisan'i Jaona ka hatraminy nitsanganany tamin'ny maty. Zay vavolombelona niaraka tamin'i Jesosy, nahita ny zavatra re, zay no nakana ny apôstôly. Paoly apôstôly tsy mba anisan'izany raha io ny critère petraka. Ary nanisy azy ataontsika eo angamba occasion tokony fanenany amin'i Jesosy, nandositra an'izany Jesosy satria naharikoriko azy. Raha izy mbola Saoly. Fa na izany tsy zany dia arak'izay voasoratra amin'ny asan'ny apôstôly toko 5 dia Jesosy no nanatona azy. Jesosy no nitady azy ary Jesosy no nifidy azy ka nanao azy ho fanaka voafidy. Nametrahana andraikitra ny mpitondra zany fiangonana zany tahaka ny Paoly. Ary ny andraikitra, raha efa misy andraikitra anankiray omena dia tsy maintsy tsy misy fahefana miaraka amin'izany. Tsy maintsy tsy misy fahefana miaraka amin'izany. Ny mpandinika ny fiarahamonina anankiray zay azo lazaina hoe ray be ny fandiniana ny fiarahamonina dia mametraka ireto endrim-pahefana reto zay tsy maintsy anatanterahana ny andraikitra ny mena, responsabilité, autorité. Dia voalohany lazainy fa tsy maintsy misy ny olona anankiray hametrahana andraikitra zany dia reto no endrika fahefana zay misy aminy. Mety ho fahefana karismatika, tsy adikako ny karismatika, fa ny atao hoe karisma dia fanomezam-pahasoavana zany, fanomezam-pahasoavana. Dia ireo olona tahaka ny hoe mana fanomezam-pahasoavana manokana dia na fahaizana manokana regny dia tsy adikako ny karismatika, tahaka ny tsy adikantsika ny hoe liturgia, ary aza dika ho teny gasy, aza mitady teny gasy amin'izany, tahaka ny tsy adikantsika ny hoe ny diakonia, tahaka ny tsy adikantsika ny hoe ny martyra, dia tazomy ny fahefana karismatika. Io dia lazainy ilay mpandinika fa tena ilaina amin'ny andraikitra anankiray izay mena. Fa saingy zao, raha io ihany no ananany olona anankiray dia zao le fahefana lasa miankina amin'ilay olona, miankina amin'ilay olona, lasa subjective be. Dia zay ataon'ilay olona zay ampiarany any fahefana zany, indraindray mety hitatra hatramin'ny fanitaram-pahefana zany. Dia lazainy fa tsy io ihany no endrim-pahefana misy, fa mbola misy ihany koa ny endrim-pahefana zay azo atao dia ny fahefana traditionnel. Tsy adika koa ny traditionnel fa dia velako amin'izay, sao dia tsy mahalaza azy ny fandikako azy. Io ndray dia fahefana zay raisina miankina amin'ireo fomba mampanao, ka amin'ny fomba mampanao zany dia fa misy rafim-pandaminana ty tahaka an'izao sy tahaka an'izao. Mety fomba nentim-paharazana io, ka rehefa hanao zao dia ty sy ty, ka ny olona zay nametrahana andraikitra ary hampiasa ny fahefana dia mandeha araka ny fandaminan'ny rafitra ao anatin'izany tradition zany. Dia io dia tena miankina amin'ilay rafitra. Tsara igny rafitra iny dia tsara ny autorité sy ny fahefana traditionnel miainga ao. Ratsy igny rafitra iny dia zay tahaka ny rafitry ny fanjakana ifandovana. Dia rasy ny mpanjaka iny dia dia tahaka izany ihany koa ny amin'ny fahefana anankiray izy dia ny fahefana rationnel. Io ndray dia lazainy fa io dia miankina amin'ny fandaminana voasoratra tsara, dia misy lalàna, dia misy tahaka, ary io no heveriny hoe tsara ireo endrika. Fa zao tsy mbola nisy
rafim-pandambinana tety an-tany ka hoe nisy olona nanao hoe dia ataonao isoratana ratsy ty rafim-pandambinana ty tsy mbola nisy zany fa na dia misy aza rafim-pandambinana tsara zay kendrena fahefana fitondrana tsara rehefa iasan'ny fony zanak'olombelona ratsy zany fa na misy koa aza fitondrana rafitra ratsy dia raha ny zanafony zanak'olombelona miova fo no miasa amin'izany rafitra zany mety ahitana fahombiazana io ary tsy vitsy ny rafim-pandaminana misy amin'ny fiarahamonina misy atsika idiran'Andriamanitra iasany tonga lasa tsara ny anany hazo fijanena ndraika zavatra ratsy famonoan'olona fa nataon'Andriamanitra zany amin'ilay fo feno fahatsaran'Andriamanitra ka nataony ho rafitra zany ka mety ho ilaina ihany ary mety ho ampy ihany amin'ny fanazavana ny rafitra zay hitondrana ny fiarahamonina sy ny fiangonana koa aza ny rafitra zay fa nolazainy ty mpahay mpandinika ny fiarahamonina ty fa nisy zavatra tsara zay lehibe omaly tamin'ny filazana ny raha momba ny eto Karbalaza ka hametrahana an'ireo aksa efatra izy chefo ny ao ny infrastructure voalohany ka dia ny ao ny juridictionnel dia ao ny financiaire dia ny anankiray spirituel zay ny lazana ao azy aksa spirituel ho ianao io no napetrak'Andriamanitra na inona endrik'ireo fomba firafitra fa ny autorité spirituelle ny aksa spirituel ary io tsara le projet chefo tsara igny raha mipetraka tsara hoe eo ambany fahefan'ilay autorité spirituelle kiasan'ny fanahin'Andriamanitra ka andehanana araka ny sitrapon'Andriamanitra araka ny lazain'ny Paoly amin'ny Romanina toko 7:7-10 hoe zay tariny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra ny autorité spirituelle na ny autorité charismatique na ny autorité traditionnelle na ny autorité rationnelle samy nananany Paoly zany raha izy mbola Saoly fa tamin'iny lalana ny fanenany tamin'i Jesosy tao Damascus iny no naha Paoly azy dia nanomezana azy ny adidy sy ny andraikitra ho amin'ny maha apôstôly ny jentilisa azy ka nanomezana azy ny fahefana spirituel zay mifototra amin'ny tenin'Andriamanitra zay noraisiny tamin'i Jesosy Kristy zay nomeny Jesosy azy ka nahazahoany nanao zany mission zany amin'ireo fiangonana zay nanoratany Paoly dia misy ny tsy naorina tahaka ny any Roma fa be dia be kosa no izy tena mihitsy no nanorina azy Paoly zany no ireo fanomezam-pahasoavana samihafa na ny charismatique na ny traditionnel na ny rationnel satria tena olona mahay Paoly fa indrindra ilay fandehanany ara-panahy le autorité spirituelle ary io zava-dehibe amin'ny Paoly fa Paoly ny apôstôlan'ny Paoly no niteraka ny pastora io aloha za dia misaotra ny fiangonana loterana malagasy miteny sy misafidy ny anarana hoe pastora ho atsika satria tena misy heviny io fiangonana sasany mpitandrina dia misy nuance ihany amin'izany amin'ny zavatra zay tena tsirena fa pastora io tena izy io pastora io za tsy milaza hoe tsy izy ny hafa fa za raha teo moa pastora dia izy io fa ny apôstôlan'ny Paoly dia anisan'ny teraka ny pastora ary dia tena anisany apetraky Paoly ao amin'ny taratasy pastoraly soratany na ho an'ny Timoty zany na ho an'ny Titos zany ny tsy maintsy hananana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'ny fanaovany ny asa ary amin'izay rehetra andidiany an'ny Timoty andidiany an'ny Titos dia io toe-panahy araka an'Andriamanitra io no apetrany tsy maintsy toe-panahy hiainany toe-panahy araka an'Andriamanitra io ny toe-panahytsika pastora io ny toe-panahy ny pastora araka ny antsoan'Andriamanitra azy
araka ny fahefana zay nomen'Andriamanitra azy mampaharary ary mampiondrika raha ny anarana mahapastora no isian'ny masirasira. Azaza miangavy hoe na misy hitanao dia aza mba dia akoraina. Tsy misy fiarovana zany na ino fa zavatra ombany toe-panahy araka an'Andriamanitra no nametrahana anio. Paoly anefa amin'izany maha fahefana ara-panahy ananan'izany dia tsy dia noho ny heriny fa aoka ho tsarovantsika mandrakariva fa Paoly dia lavo ny darabo koa, tsy mba hoe ny anjera fa ny darabo koa. Tsy ny tongony hiany no milasatra fa ny tenany manontolo ny kasika ny tany daholo, ny tenany manontolo ny kasika ny tany daholo. Satria misy hery lehibe noho ny hery zay mety ananany amin'ny mahasaoly azy zay nandresy azy tamin'izany, ary zany hery zany nametraka ny toe-panahy tao aminy. Raha nitsangany Paoly, raha Paoly mbola nandeha amin'ny fomba ny maha izy azy, tsy afaka nandray an'izany toe-panahy zany izy, fa tena ao anatin'ny fanetretena, ao anatiny fipetrahana ambany faran'izay ambany zany nazahoany nandray izany. Ary Paoly dia mitsotra any amin'izany izy, ka na dia apôstôly azy izy dia lazainy tsy ny apôstôla no ambany fa ny tenany lazainy hoe tsy tonga volana, ambany indrindra noho ny apôstôly rehetra izy, mietry ambany tahaka izany Paoly. Ary ao anatin'izany toe-panetretena lehibe zany no ananany sy azahoany mandray zany toe-panahy araka an'Andriamanitra zany. Toe-panahy izay nambolen'Andriamanitra rehefa nesoriny lay toe-panahy mahasaoly ka nampiridiриdy azy, nampitsangana azy, nampandeha azy. Zava-dehibe ny ananany fiangonana ny pastora, tonga dia vatany koa izay le izy. Ka dia tokony ho tandrovan'ny fiangonana ny fiarahamonina amin'ny pastora mba tsy ho avy amin'ny fiangonana izay fahatafitohinana mety hahazo ny pastora. Zava-dehibe ny ananany fiangonana ny pastora, ka tena tokony tsy maintsy fa tsy mba tokony tsy maintsy mandiny tena sy mieritreritra ary mipetraka ary midaraboka ambany, tsy tongotra amantanana vatana manontolo mihitsy ny pastora amin'ny fiarovana ny amin'izay hanafitohinana ny fiangonana. Io tsy sens unique io, sens unique io, fa mety avy amintsika tokoa le izy. Tsarovy ry pastora eo fiarahamonina dia nasa misy fiarahamonina io dia misy sokajiny, fa misy fonction honorable. I chef zao dia miverina matetika amin'ny présentation-nao miantso ireo magistrat sy ny namany. Misy olona mentrahana andraikitra manokana zay tena zavatra sensible eo amin'ny fiarahamonina, zay intsony eo fonction honorable. Dia mialatsiny aminareo magistrat, ny fonction magistrat dia tena fonction honorable. Reo olona manana andraikitra zay tena hoe mahakasika sensible amin'ny fiainan'ny olona, reo manana statut manokana reo, na any amin'ny fomba fisehana na any amin'ny traitement koa azy. Dia zany le izy. Fa reny olona reny dia zao les personnalités physiques azy dia tena foanana mihitsy. Fa ilay statut zay mitondra io no tena tokony ho hita aminy. Ka na dia olombelona mpanota zao aza tsy tokony ahitana kilema, tsy tokony ahitana kilema. Dia lazaina ry pastora mpiara-miasa fa fonction honorable ny asan'ny pastora. Ary tsy mamorona zany
fa zay nataony mama tamiko rehefa nandresy lahatra anah toerana be voninahitra tsy azoko izy tamin'izany fotoana zany ino nga be voninahitra anahy za mbola boay kely tsy mahazo aby ny teny hoe anao pastora anao ary tsy manaiky toerana be voninahitra fa nambytambazana zany ho fandresen-dahatra zany zay nandraisako azy fa raha manaiky ianao fa noho ny asan'Andriamanitra ao famonjena zay tsy mba asa tanana sy asa fa asa fanolorantena fanolorana ny ainy ka ilazana hoe voavono Kristy pasoka ho antsika zany no ifotorany asa sy ny andraikitra zay atolotra anao dia manekenao fa toerana be voninahitra io toerana be voninahitra io dia aoka ho eritreretintsika mpiara-miasa zany manahirana ary tsy mba ekeko ny hoe ho tezaina ny pastora tsy zany nanaova ny apostolo ny fandaminana ny apostolo mitondra ny fiangonana mampianatra sy mitaiza ny fiangonana zay aloha izy teny diso propos déplacé ny ilazana hoe pastora ho tezaina indraindray moa dia tsika ihany koa ny miditra amin'izay tsika ihany koa ny mamoa ny varavaran'ny sekoly hoe aiza sekoly hitaizana ray fa tsy zany tsy tandrify lay statut les fonctions honorables zay ametrahana ny asan'ny pastora zany satria tsy mba vola mankarena nanolorana zany fanompoana zany fa tena tsy mba hain'olombelona tsotra fa tena fiainan'Andriamanitra manontolo dia hoy isika olombelona mety ho tratra ny fahalemena sy ny namana dia izao raha manaiky isika amin'izany toerana ambony zany tahaka ny Paoly ka midina ambany dia ambany tokoa tahaka izay ilazany Paoly azy ka nanahafany any Kristy izay nidina ambany tokoa dia miasa amin'izany ny tompo misy manontany ina ty akanjo mainty anaovana reo pastora dia valim-panontaniana nataoko dia loa ngamba rehefa mitoriteny aho dia na dia ho lavalava hiany aza dia asiako fanazavana io dia nanao exprès mihitsy aho mainty kiraro mainty bakiraro mainty pataloha mainty ny akanjo dia mainty koa ny palitao io dia tsy hafa fa fanamiana zay nofidiana natao mba hoinona mba haneho ny fanetretena ny pastora na ny ministère pastoral Paoly raha mitenin'ny apostolana izy dia zao nolazainy azy Paoly apostolin' Jesosy Kristy mpanompon'i Jesosy Kristy fa io mpanompo io no tena heviny tena io andevony Jesosy Kristy zay nolazany Paoly azy Paoly mpanompon'i Jesosy Kristy Paoly mpanompon'i Jesosy Kristy apostôly PDB fa io mpanompo io am'izay toerana andevo zay no ilazany Paoly io dia io no jereny fiarahamonina ara-piangonana ara-tantara dia ny mpitondra rehefa mahatsiaro ireo olona maro zay nalaina avy aty amin'ny faritry Afrika dia nentina ho nandevozina tany Amerika ka ny fomba nitondrana azy dia sy ny fomba ny safidianana azy tsy loko ny volokoditra fa toetikoditra io fa tsy loko raha manao hoe miloko mainty ny mainty tsy mba loko fa ny mainty dia tsy fisiany loko zay ny mainty zay aloha izy ny loko rehefa io loko fotsy io tahaka ny hitantsika amin'ny havana rehefa mandalo fitaovana anankiray dia mizarazara le loko reo natao loko reo ny havana ohatra mijery ny havana reo natao loko fa tsy misy mainty io naray azy fa ny mainty tsy fisian'ny loko ka ny fiatsarana olona ara-bolokoditra tsy tandrify fa
toetra natioraly araka ny naharian'Andriamanitra ny mainty. Dia Andriamanitra milaza hoe tsara. Izy tsy nanao hoe zay nataoko fotsifotsy, zay nataoko an'izao ny tsara fa tsara. Ary eo anatin'io ny mainty. Fa le fanolorana ny holoko dia tena miseho sy maneho ilay toe-pon'ny olombelona mpanota ka na mitovy aminy aza. Tsy hainy miara-monina aminy sy ny ty azy. Fa dia nentina moa ara-tantara ary nisy zany zavatra zany. Tany États-Unis. Ary reny olona reny eo amin'ny fahitana azy ety ivelany, tsy tenao loko volokoditra mihitsy eo amin'ny fahitana azy ety ivelany mainty dia noravahana chaîne rojo vy. Io nitondrana azy mba tsy hafahandositra. So dia haka sécurité kotsika fa dia aleo ny chaîne ny sécurité. Zany anefa efa fanaovana tsinotsinona ny maha olona mihitsy zany. Andevo reo olona reo. Tsy noho ny sitrapon'Andriamanitra fa noho ny toe-po mahampanota ny olombelona ka na ny hiara-monina amin'ny samy olombelona mitovy natiora aza tsy hainy olombelona zany, tsy ekeny olombelona zany. Sy ny endrim-panavakavahana samy hafa zay ateratsika eo amin'ny fiarahamonina misy atsika. Zany rehetrarehetra zany no tian'Andriamanitra hesorina tsisy amin'ny fananana ny fiangonana dia ny fiombonan'ny olona masina arak'izay fanamaritantsika azy teo. Io no hitany fiarahamonina ara-pivavaha. Ka ny mpiasa am-piangonana dia ataoko ny pastora zany dia miteny tahaka ny Paoly hoe raha za zany dia pastora Dieudonné handevon'ny Kristy, mpanompon'ny Kristy. Ka le fanompoana ao tsy mba fanompoana, tsy fanompoana hamboly coton, tsy fanompoana hanao asa terivozona, fa fanompoana ny teny dia ny tenin'Andriamanitra. Io ny ministère ny pastora io. Ny ministère pastoral dia ministère de la parole. Ny pastora dia ministre de la parole. Zay ny hevitra ny hoe ministre, mpanompo. Fa amin'ny sehoany moa asana zany tokoa, andevo. Dia hipetrahana tahaka ny Paoly zay midina ambany ho andevon'ny Kristy, dia ireo moa no endrika nandevo hita tamin'izay dia manao akanjo mainty. Fa tsy natao chaîne ty. Fa raha tamin'izay natao dia natao endrika na chaîne koa ty. Fa izay mamatotra azy dia ny ziogan'ny tompo, ny ziogan'i Jesosy izay manao hoe ento ny ziogako. Ary ny ziogako tsy mba maninona hoe tsy manavesina. Io raha atao chaîne ty kendaho. Fa ty maivana, zioga maivana ty. Satria fanompoana ny teny. Fanompoana ny teny. Ka zany fanompoana zany, zany fanompoana ny teny zany, sy resaka fotsiny zany, sy zavatra ny fanetretena indraindray tsika dia mora malaky amin'ilay fanetretena haitraitra hoy Paoly. Misy an'izany fanetretena haitraitra. Ampanetretena lehibe nefa tena mety fisandratana no eritreretanao. Io zavatra mahakasika ny fiainantsika io. Hoy ny ray aman-dreny mama volahavana Germaine, tsy mora ny mahampaminany zany, fa ny mahampaminany zany dia efa olona maty. Satria maty manao hoana tsy manana ny sitraponao ianao, fa zay sitrapon'Andriamanitra zay tsy maintsy ataonao, zay sitrapo ampilazainanao zay mpanaovananao zany. Misy olona miazakazaka te ho amin'izany laharany zany, fa olona maty sitrapo tsy manana sitrapo intsony. Zay no ka ny pastora raha manao andevo mpanompony teny dia tsy manana ny sitrapo fandikana ny tenin'Andriamanitra araka ny heviny. Zay ny tokony ho izy. Fa zay sitrapon'Andriamanitra eo ambany fitarian'ny fanan'Andriamanitra, zay no anazavana azy. Zay no anazavana azy. Zay no ilazana azy. Ka dia zay no zavatra anankiray eo amin'ny fiangonana. Ny faharoa manaraka an'izany,
mipetraka ihany ianareo za zao hampiasa ny autorité spirituelle aito amin'ny teny azy zao a dia tsy azo be koa tsy mitsangana ianareo fa mipetraka ihany dia mahareta ny zavatra faharoa dia tsy maintsy misy fandaminana ny zanak'Israely nomena ny didy 10 ho lalam-panorenana dia io no mbola mipetraka amin'ny fiangonana ao amin'ny Hebreo 10 dia mazava tsara fa efa nofoanan'Andriamanitra ny lalàna. Ny lalàna dia misy karazany roa, misy ny lalàna ritualy na seremonialy izay tanterahana amin'ny alalany ireo lalàna levitika, ireo lalàna izay amonoana biby, amonoana zavatra tahaka izao, amonoana tahaka an'izao rehefa misy manota, io ny lalàna seremonialy, io ny endriky ny lalàna anankiray na lalàna ritualy, io ny lalàna io. Io foana satria tsy misy biby hovonoana intsony ho fanesora-keloko fa efa vitan'i Jesosy zany. Fa ny lalàna morary ny didy 10 io tsy foana. Raha ny toroteny Jesosy teo an-tendrombohitra ary nanangona ny toroteny rehetra Matio manomboka amin'ny 15 ka hatramin'ny 17 dia tsy misy zavatra hafa ambarany Jesosy amin'izany fa ny fanavaozana ny didy 10 tany amin'ny testamenta taloha amin'ny Exodus 20 ka atolony amin'ny fahatanterahany manomboka eo amin'ny Matio 15:1 ka hatramin'ny Matio 17 andiny farany, indrindra fa eo amin'ny Matio 15:17 ka hatramin'ny andininy 17. Tao amin'ny fiangonana tao Korinto dia misy mihevitra fa satria efa foana ny lalàna, efa afaka eo ambany fahasoavana dia nodikaina ny didy 9. Nodikaina ny didy 9. Ary zao ny fanamarian'i Paul na any amin'ny jentilisa didy 9 momba ninona? Didy 9 momba ninona? Fijangajangana. Fa ny fijangajangana nisy tamin'izany tao amin'ny fiangonana. Dia hoy Paul na any amin'ny jentilisa tsy ahitana an'izany. Satria maninona? Tovolahy iray dia sahy ho tarihiny fanahy haka ny vadiny rainy. Dia tsy visavisaitsika zany. Tsy foana ny lalàna rehefa misy zany. Ary zany mampiteny an'i Paul eto ka mametraka tsara fa amin'ny rafitry ny fiangonana dia ny constitution, ny fanjakan'Andriamanitra natao amin'ny testamenta taloha na amin'ny testamenta vaovao dia ny lalàna moraly ny didy 10. Io lay izy. Ny problème dia ity tsy nampanina ny fiarahamonina tao zany. Zaka ny fiarahamonina zany. Ary tsy fantatra na efa niampita any amin'olona hafa tsy fantatra zany fomba ratsy fanao zany na amin'ny endriny samihafa fa nahazaka an'izany ny fiarahamonina. Fa tsy nentina angina amin'izany ny apôstôly Paul. Ka ny teny esory aminareo ny masirasira. Tena navatany Paul fa ity ilay masirasira efa hatrany amin'ny testamenta taloha no tenenina dia ny fandikan-dalàna, ny fanaovana ny didin'Andriamanitra, ny fitarian'Andriamanitra amin'ny alalany fitsipika ho zava-poana ho fiarahamonina. Io anie zavatra efa misy amintsika amin'izao fotoana zao. Ary raha Paul ngamba no miseho amin'izao koa mahita ny hoe fanekeny fiangonana ny fivadian'ny homosexuel sy ny namany dia tsy fahita tamin'ny jentilisa zany. Ohatra no zany ny zavatra misy amin'izao. Zany no zava-misy. Ary zany tsy mampangina ny apôstôly Paul ka mametraka ny fiangonana eo amin'ny fahamasinana, mametraka ny fiangonana eo amin'ny fiarahamonina sy fiombonan'ny mino, ka na dia olombelona mpanota tokoa aza dia manaiky ho dioviny rany Kristy ary efa nodioviny tamin'ny rany madio ka mandray ny fanamasinam-piainana ary mitombo amin'izany hahazahoana ny fahatanterahana, handraisana ny fiainana dia ny fiainana arak'izay fanampianarina teo amin'ny fitsanganan'ny tenany maty. Io ny zava-misy tany Korinto. Ary io fandinika fa mety noho ny fahazarantsika, mety noho ny fironatsika amin'izany koa aza efa tafiditra ao anatin'izany tsika fa ambara
fa fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra zany. Ary ny mahafahitavetana azy dia manao tsinotsinona ny ran'Andriamanitra, ny ran' Jesosy Kristy izay efa nalatsany, efa natolony, ka nanolorany tena hisolo anao, ka maty izy ho Paska ho antsika. Ry havana, zava-dehibe nandraisan'Andriamanitra na ho zanany tamin'ny batisa noho ny asa mpamonjena izay nataon'i Jesosy Kristy, ka nanafahany ianao tamin'ny fahotana, nisolohan'ny toeram-pahafatesana nisy ianao, ka noloran'ny toeran'ny fiainana izay azy raiso zany, ary zarao koa izany ho amin'ny fiarahamonina misy ianao, mba hitomboan'ny fiangonan'Andriamanitra ho masina eo anatrehany, hankasitrahany ary ho tolorany ny sarym-poninahitra fiainana. Voninahitra ao an'Andriamanitra, Ray, Zanaka ary Fanahy Masina, izay efa azy hatramin'ny taloha indrindra ko mandrakizay. Amen. Ray sy ny fitahiana. Fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra Ray, fimbonana sy ny firaisana amin'ny fanahy masina, aminareo rehetra ny etra amin'izao ko mandrakizay. Amen.